Dia faly manolotra ny Manahoana tompoko lahy sy tompoko vavy. Mahakasika ilay andian-drahona izay naraha-maso tato amin'ny faritra avaratra atsinanan'i Madagasikara tato dia faly izahay milaza amintsika fa mihelevina tsikelikely izy. Na izany ary ny andian-drahona miaraka aminy dia mitondra orana ny amin'iny tapany avaratr'i Madagasikara iny ary mila mitandrina ihany koa ny mpampiasa ranomasina amin'ny morontsiraka avaratra. Hitsahatra ny orana amin'ny faritry ny afovoan-tany amin'ny fiafaramparan'ny herinandro. Dia toy izao manaraka izao ary ny toetr'andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso. Ho amin'ny maraina dia ho mafimafy ny fitsokan'ny rivotra any amin'ny faritra atsimon'ny Nosy iray manontolo. Andrahona kosa na andrahona vitsy na andrahona mitsitokotoko ny andro manerana ny Madagasikara fa mety arahana orana malefaka izany ny faritra Sava sy Diana. Tahaka izay ihany koa any Behotoky Atsimo, Ampanihy, Androy ary mahazo ny faritr'i Taolagnaro iny. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray dia saika hanoram-baratra manerana an'i Madagasikara, afa-tsy ny any amin'ny faritra Androy sy Ranohira ary Atsimo Andrefana, ny morontsirak'i Menabe ary aty Antalaha, Analanjirofo ary Toamasina aty no hazava ny lanitra. Tsy dia misy fihetsehany firy ny maripana novinavinaina ho amin'ny rahampitso tontolo andro. Ho amin'ny maraina izao dia mbola 16 hatramin'ny 18 degre hatrany ny ambany indrindra aty amin'ny faritry ny afovoan-tany. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray ny maripana voatombantombana dia 35 degre ny ambony indrindra any Antsohihy sy Maevatanàna, ny aty amin'ny faritanin'Antananarivo 26 degre, ny any amin'ny faritanin'Antsiranana 34 degre, any Mahajanga 31 degre, tahaka izay ihany koa ny any amin'ny faritanin'i Toliara any. Dia raha hiampita ranomasina ianao dia tsara ho fantatra ihany ireto toetr'andro voavinavina ao amin'ny tanàna vitsivitsy na nosy vitsivitsy ivelan'i Madagasikara ireto. Andrahona ny andro amin'ny rahampitso any Bangkok, hibaliaka be ny masoandro any La Réunion sy Maurice, hifandimby ny rahona sy ny masoandro any Milan sy Johannesburg ary Nairobi. Hanorana tandrifin-drahona any Seychelles sy Paris ary hanorana malefaka ny faritr'i Comores. Ho amin'ny rahampitso maraina ary dia hiposaka amin'ny 5 ora mahery 11 minitra ny masoandro ary any ho any amin'ny 6 ora mahery 18 minitra any no hilentika izy. Dia izay izay tompoko lahy sy tompoko vavy aloha no ho azo naroso antsika ho amin'ity ala ity dia manome fotoana anareo ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.